Salamo faha-100. Fiantsoana izao tontolo izao hanompo an'i Jehovah. Mihobia ho an'i Jehovah, ry tany rehetra. Manompoa an'i Jehovah amin'ny fifaliana. Mankanesa eo anatrehany amin'ny fihobiana. Aoka ho fantatrareo fa Jehovah no Andriamanitra. Izy no nanao antsika, ary Azy isika, dia olony sy ondry fiandriny. Midira eo amin'ny vavahadiny amin'ny fisaorana, ary eo an-kianjany amin'ny fiderana. Misaora Azy, mankalazà ny anarany. Fa tsara Jehovah, mandrakizay ny famindram-pony, ary mihatra amin'ny taranaka fara aman-dimby ny fahamarinany.